Fifaliana ho anay indray mandroso tokantranonao amin'ny alalan'ny fandarana meteo manolotra ny fiarabana tompoko lahy sy tompoko vavy. Mahazo vahana ny alzay amin'iny ilany antsinanan'ny Madagasikara iny amin'izao fotoana izao, izay no mahatonga ny andian-drahona amin'ny faritra antsinanan'ny Madagasikara ary mitondra orana malefaka. Araka izany ary dia mafy ihany koa ny rivotra amin'ny tendrony avaratry ny nosy ary manomboka eo amin'ny faritra farafangana hatrany Taolagnaro any ka mila mitandrina hatrany ny mpanjona ranomasina amin'ireo faritra ireo. Toy izao manaraka izao ny andro no vinavinaina ho amin'ny rapitso fahafolo ny volana Desambra 2024. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Antalahy sy Analanjorofo, tahaka izay ihany koa ny Nosy Samborano sy ny faritry Sofia iny. Ibalika be ny masoandro ny faritra Atsimo Atsinanana ary andrahona ny andro faritra Melaky, Menabe sy Atsimo Andrefana. Ho maina kosa ny andro ny amin'ny faritra Sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia hipoitra ny orana tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka ny amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny, tahaka izay koa ny amin'ny faritra Melaky any, aty Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona hatrany ny faritra Antalahy, Analanjorofo ary Atsinanana. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra Sisa. Mikasika ny maripana indray dia somary anevikevoka indrindra ny amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara. Ho amin'ny rapitso maraina izao dia 5 na 4 degré ny aty amin'ny faritry ny Afoatany, ny faritra Morotsiraka kosa 12 hatramin'ny 14 degré Celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro indray dia 4 degré ny maripana ambony indrindra hitantsika ny amin'ny faritra avaratra andrefana, 19 hatramin'ny 17 degré kosa ny aty amin'ny faritry ny Afoatany. Raha ivoaka ivelan'ny Madagasikara indray ianao dia hibalika be ny masoandro amin'ny rapitso any Bangkok sy Johannesburg ary Milan. Ho lalovandrahona ny faritry Paris ary hifandimby-drahona sy masoandro any Nairobi. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia hibalika be masoandro any La Réunion sy Comores, hanoram-baratra faritry Seychelles ary hanorana malefaka ny faritry Maurice. Dia izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo narosanao amin'ity alina ity. Mirary ianao no farany herinandro mahafinaritra izay ekipan'ny meteo malagasy ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.